Faly miarahaba antsika rehetra amin'ity androany ity. Misy hira anankiray hiran'i Bodo sy Felaniary ho atolotra anareo androany. Ilay partie piano no hianarantsika amin'ny alalan'ny solfa. Izany hoe ilay partition hitanareo ambony io izany, partition an'ilay piano ao anatin'ilay hira. Dia marihana fa araka ny fahenoako azy no nandikako azy solfa io sy nitendreko azy. Dia ndao ary hojerena ilay izy. Tonalité antsika E bémol, Do, Ré, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. Dia ilay accord voalohany accord-na Fa mineur. Ilay accord fotsiny aloha no jerentsika. Fa mineur, dia avy eo accord-na Mi majeur, dia avy eo accord-na La mineur. Dia rehefa hitantsika ilay accord manao ohatran'iny, dia arahana mélodie ilay izy. Dia ilay mélodie an'ilay piano manao ohatran'ity, si la ti re do, izay ny ao anatin'ilay hira ao, si la ti re do. Ilay mélodie an'ilay strings manao hoe si la ti fa mi. Fa ilay an'ilay piano ny voasoratra ao anatin'ilay partition solfa ao dia iny no arahantsika, izany hoe Manao an'ilay accord fa mineur teo a, dia eto amin'ilay ty izy a, mitotona ilay accord na mi majeur, izany hoe manao hoe si la ti re, manao sixte, ty le ty le an'ilay strings ty fa ty, dia avy eo a manao la mineur. Dia rehefa mitambatra izany ilay izy dia manao hoe si la ti re do. Eto izy izany izao la mineur septième izany izao izy izao ty. Dia mitohy ihany ilay an'ilay piano a. Ilay piano manao hoe ti do la, io accord-na re basy fi, do re, accord-na re basy fi. Dia rehefa avy eto izy a dia avy eo manao re. Basse re ihany, dia avy eo manao accord na sol, dia avy eo sol basse fa. Dia rehefa miaraka amin'ilay mélodie izy a, voasoratra ao anatin'ilay solfa, misy an'io solfa io foana eo manampy anareo a, dia ilay fomba hitendrena an'ilay accord ity a, nitendreko anazy tao a, manao hoe ato manao la re la, dia ato manao fi ambany sy re, manao hoe la fi re do. T. Dia raha maha remarque nareo a, manaraka ny lalan'le note-n'le accord le izy, raha iny zao le accord dia manaraka ny lalan'le note. Eto izy zany zao a, Ré septième, ity ny maha septième azy. Dia manaraka ny lalan'le accord izy manao hoe La, Fi, Ré, dia Do, Ti. Dia io koa mbola manaraka ny lalan'le accord, io zao le accord, dia manao hoe Ti, Ré, So. Dia rehefa mitambatra tsara izany izao dia manao hoe la, fi, re, do, ti, re, so. Dia kotrano tsikelikely la, fi, re, do, ti, re, so. Dia avy eo la, ti, so. La, ti, so. Averiko ihany a, ilay partie an'ilay piano ity ianarantsika ity. La, ti, so. Dia ilay eo a. Accord de do dia ny basse-ny a mi, dia ny fomba nitendrena anazy tao a atao sol do sol ny ato a dia mi do mi ny tato, izany hoe la ti so, dia rehefa mitendry piano moa tsaratsara foana ilay izy acris acris fa tsy tonga dia plaquena be manao hoe fa acris izany hoe la ti so. Dia ilay accord manaraka eo a, do a, dia avy eo manao accord na ti basse re, do re mi fa sol la ti, accord ny ti ti ti, fa ny basse ny a re, dia avy eo a manao a re mineur. Ty le ré mineur. Aty le mélodie. Dia eto izy izao ré mineur 7, ity ny maha 7 azy. Dia miampy an'ilay mélodie sol. Eto izany izao izy izao ré mineur 11. So, izany hoe ilay accord fotsiny izany manao hoe do a. Dia ny farany accord-na sol treizième, io zao le sol septième, ty ny octave-ny a, huit zany ty, Huit, neuf, dix, onze, douze, treize. Iny zany zao le sol treizième. De mba tsy hampifiretaka be anazy de anesorako kely le izy. Iny no ampiasaiko tao. De rehefa atambatra ao mélodie zany izy a, miaraka am'le fomba fitendriko azy ao a, le accord de do zany zao ohatran'ity: sô, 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 ti, ty tendreko ohatr'izao eto, zany hoe sô, sô, ti, la, sô, fa, la, dô, mi, ré, zany averiko a: sô, sô, ti, la, sô, fa, la, dô, mi, ré. Iny le teneniko anareo teo hoe a grise, ty ohatry mandeha aloha mihitsy ny temps an'ity sol ty. De manao la, dô, mi aty. Rehefa atambatra zany le izy de manao hoe: si, la, ti, ré, dô, ti, dô, la, fi, ré, dô, ti, ré, sô, la, ti, sô, sô, ti, la, sô, fa, la, dô, mi, ré. De de le eo am'le la, dô, mi, ré iny a, ny tena tsara hoe la, dô, voasoratra anaty solfa manko tsy ty sol sy ré ty fa mandray an'le octave ato ambanin'ity, zany hoe le ato, de andrasana hoe ataoko moins un kely le octave e, eo zany zao le hoe de eo mandray an'ity le sol ty, iny izy mety tsara hoe sô sô ti la sô fa la dô, ohatran'izay le izy. Raha ilainareo ny tohiny a de efa disponible le hira complet a, de ianarantsika ao anatin'izay misy teknika fanaovantsika accompagnement ianarantsika ao a, de fa- teknika fanaovana fiiliriliriny a any anaty hira ianarantsika ao anatin'iny a, de vidéo a eo amin'ny 35 minutes eo le izy, de mizarazara be da be le izy a arakarak'le zavatra ataontsika ao anatiny, de misy fandraisana anjara kely a 6000 ariary monja raha ilainareo le tuto. Raha ohatra hoe tsy tuto mety aminareo fa partition solfa fotsiny a de afaka jifainareo amin'ny vidiny 6000 ariary ihany koa ny partition solfa fotsiny. Indraindray misy an'le olona domana reny a te hianatra an'le hira nefa izy tsy mahay tonalité, de afaka le partition solfa fotsiny jifainy a de ianarany am'le partition solfa eo le izy. Raha haka an'le tuto zany nareo a, tuto fotsiny a de 6000 ariary. Raha haka an'le partition solfa nareo a dia 6000 ariary. Raha sady haka tuto nareo ny haka partition solfa dia 1000 ariary monja. De manasa antsika ary a hanjifa sy hizara ny vidéo. Afaka manao proposition ana hira nareo amin'ny commentaire ao ambany eo a hoe inona indray ny tuto ataontsika manaraka de alefantsika eto ihany le izy. Misy partie a zaraintsika maimaimpoana ohatr'izao a, de misy partie a mba misy fandraisana anjara kely. Mankasitraka indrindra tompoko a, de mazotoa ary mikotrana efa omena anareo gratuit io a ny intro an'le hira.